Mivavaka ho anao aho. Mba hiseho eo amin'ny tokantranonao anie ny voninahitr'Andriamanitra, amin'ny fiainanao, amin'ny ankohonanao ary amin'ny zavatra rehetra izay mahakasika anao, amin'ny anaran'i Jesosy. Mivavaka ho an'ilay fampitomboana fahasoavana izay ilaina mba hahafahana mitoetra eo amin'ny fanatrehany amin'izao ora izao. Tsisy ratsy hahakasika anao, tsisy loza hahakasika ny lahinao. Na misy arivo na misy 1000 lavo eo anilanao dia tsy hahakasika anao izany. Andeha amin'ny fahasoavana ianao. Andeha amin'ny fiarovana ianao. Andeha amin'ny fiarovany feno, amin'ny herin'ny Fanahy Masina, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ary amin'ity taona ity, ahomby ny asanao, ahomby ny ezaka ataonao, amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Ary ny hevitra izay omen'Andriamanitra anao dia hitarika anao amin'ny hetsika rehetra izay ataonao amin'ny anaran'i Jesosy. Azo valin-teny ianao, azo vahaolana ianao amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Amin'ity taona ity dia hitondra vahaolana ianao amin'ny toerana misy anao, hitondra valin-teny ianao amin'ny toerana izay misy anao amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Ianao dia hitondra vahaolana, hitondra fiovana amin'ny toerana rehetra izay alehanao. Ny voninahitr'Andriamanitra dia hita fa toetra noho ny aminao, noho ny amin'ny fisianao, amin'ny herin'ny Fanahy Masina. The Lord is your strength. Jehovah no herinao, ny Tompo no herinao. Ho an'ny tsirairay avy ao an-tranonao, any amin'ny toeram-piasanao, fitahian'Andriamanitra, ny herin'Andriamanitra, fahasalaman'Andriamanitra, amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy. Misaotra Tompo, misaotra Tompo. Satria efa milamina ny 2025 amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Alléluia. Teneniko anao fa ny 2025 dia efa antsika izany.